Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Madio citron Jason vaovao vovon-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny Logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Et famille c'est n'importe ni vous de nous n'aime sachet. Topli, t'es la top. Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manulcha Wanao. Alarpi Fatimi amroapolo ny volana oktobra amin'ny fitora sasan'izao eto Madagasikara ora ny Logité ary dia miarabantsika rehetra tonga soa ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Azo lazaina olona ny fidirana ho an'ireo sekoly nianatra androany nisy tamin'ireo sekoly katolika sasany ihany koa nefa no mbola nanan-katom-baravarana. Tratehiky ny FIP Tomasina ireo Rolana nafika tao tokantranon'ny Rakiki. Salamatsary mitisi fity ireo zazakely niraikitra hatrany am-boka ary voatery nodidina tamin'ny volana septambra teo. Trano iray indray no ny rehetra tetsy Antsahabe Malial simba sikila avokoa ireo entana rehetra tao anatiny. Any ivelany manatanteraka fitsidiana ny Centre Afrique amin'izao ny sekretera jeneral ny firenena mikambana Antonio Guterres. Ankafaliana indray toko klasy toko vavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao ampanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ireny ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosa hanarahantsika ny oyanao ny hafakely ary SOS Gottlieb ihany koa ho avy araka amintsika ao anatin'ny masolavitra mivadika tapany voalohany ary hitondranay Sirina Andriamalala amintsika ny vaovao. Ary dia nilamina ny fidiran'ny mpianatra ho an'ireo sekoly izay nanomboka niditra androany. Nisy tamin'ireo sekoly katolika sasany ihany nefa no mbola nanan-katom-baravarana ka tsy hiditra hianatra raha tsy amin'ny fahen'ny volana novambra. Anisan'ny nampitaintaina ny ray aman-dreny ankilan'izay ny fomba hiarovana ny zanany tsy azo ny otrika aretina miala any an-trano mandra-pahatonga any an-tsekoly. Ny tety sekoly vitsivitsy teto Andrenivohitra hijery izay fidiran'ny mpianatra izay androany miaro soa Rojo Ravaka sy Stéphane Rakotomalala. Mipaikany amin'ny fitora maraina tafavory eto tokotany sekoly avokoa ny ray aman-dreny sy ny mpianatra. Nanomboana ny fiaonana ny fanomezan'ireo toromarika samihafa hiatrehana ny valana aretina. Samy namonjy ny kilasy ny mpianatra avy eo. Fepetra manokana noraisin'ny sekoly ny fijerena ny maripana ny mpianatra antsasakady ny aorian'ny fidirana. Misy ekipa manokana miaraka amin'ny mpitsabo mitety kilasy misahana an'izay. Tsika dia mila fampiaro ny aretina findra amin'ny alalan'ny pitidroro dia tsy mifanatrika loatra rehefa miresaka mba hiarovana ny namanao. Ny tanana iny azo atao mahakasika ny vava mihitsy fa na tsy pesta misy mikroba hafa endretrarehetra iny. Azo lazainao mbola mizarazara na izany aza ny hevitry ny ray aman-dreny. Misy amin'izy ireo no tonga eto tsy anatitra ny zanany hianatra akory fa akatoko hoe azo antoka ave ny andefasana ny ankizy aty an-tsekoly sa tsy. Ao ihany koa ireo mbola mitaintainany amin'ny fomba hiarovana ny zanany so azo otrika aretina miala any an-trano mandra-pahatonga aty ampianarana. Ahoana moa ny anarahany any anaty bus tsy afaka ny anaraka izay izy fa zavatra mba tadiavinay dia mba hoe mba manaraka ny ministera fanabeazana hoe mba rehefa miteniko zareo afaka mianatra dia mba mianatra. Dia mba manana assurance ray aman-dreny amin'izay. Matoa ny responsable amin'ny école générale zaza no miteny hoe afaka mampiditra ny ankizy mianatra dia mba misy fandaminana nataony eo zay. Raha fitaitaina ny ray aman-dreny aloha tsisy ny tsisy fanahina zany ho an'ny kristiana indrindra tsisy fanahina zany fa manao zavatra.
Nasipandrindrana ny fandaram-potoana ka hianatra mandritra ny 4 herinandro ny ankizy ho tsinjaraina isaky ny 3 volana izany hoy ny Taletsekoly. No mafisy ny famalalaka ny ray aman-dreny na isafidy amin'ny 9 Novambra aza vao ampiditra mpianatra. Ohatra fantatrareo fa tsy salama ilay ankizy na somary marefo na hoe vao avoaka fanaviana fa eo ampanaovana convalescence dia tsara indrindra dia aloha tsy mandeha aloha fa isan'ny ahihany nataony hoe salama izy miala ny tranonay fa eny an-dalana mety ho tratra izy dia ahoana nataonareo zako tsy migarantira an'ilay eny an-dalana tsy contracté ninina fa zao rehefa tonga aty izy dia andraikitry ny sekoly satria izy efa tonga eto amin'ny sekoly. Azo lazaina milamina ny fidirana ho an'ireo nianatra androany. Na izany aza tsikaritra fa nisy tamin'ireo sekoly katolika sasany no mbola nikatom-baravarana. Tao ihany koa no nampilaza tamin'ny Petadrindrina fa amin'ny 9 Novambra vao hiditra. Etsy andanin'izay dia nanamafy ny eo amin'ny Ministeran'ny Fanabeazan'ny Pirenena fa dia efa misy ny lamina sy fepetra napetraka tsy hanemorana intsony ny fidirana amin'ny 9 volana Novambra izao. Ao anatin'izany indrindra natomboka androany ny fanofanana ireo tompon'andraikitra ara-pahasalamana eny anivon'ny sekoly manerana ny idiranina 2020. Fiofanana izay mahakasika ny fepetrana raisina manoloana ny valanaretina peste sy ny fiatrehana ny fidiran'ny mpianatra ho avy eo mitatra amintsika ny vaovao Sonia Andrenirina sy Anja Rakotonoraina. Tsy misy manahy izay ho avoaky ny ampitso sy ny afaka ampitso ny ministry ny fanabeazam-pirenena androany momba ireo aya mipetraka amin'izao fotoana ny ifehezana na tsy ny valanaretina peste alohan'ny fidirana amin'ny 9 Novambra ho avy io. Na izany aza notsindriny ny ministra mazava tsara fa efa mametraka ireo lamina sy fepetra isan-karazany tsy hanemorana ny fidirana amin'ny 9 volana Novambra izao intsony ny ministera. Niezaka ministera amin'ny fahasalamana sy niezaka ny gouvernement tamin'ny alalan'ny BNGRC ny ministera amin'ny fahasalamana sy ministera tompony raikitra rehetra amin'izany dia ny hiezahana mba tsy hitatra io valanaretina peste io. Afaka mijery ny korba rehetrarehetra sika amin'izao fotoana izao hoe ahoana ny momba an'izany dia ny fanantenantsika dia ena ilay izy misy sisy koa ny zao hoe fandrosokatra dia misy sisy koa ny hidindray ka io tsy resaka teoria be io hoe tsy resaka didoa io tsy resaka fa io tompona andraikitra sika dia arakaraka ny zava-miseho eto aloha zany tsika dia efa manao ny fomba rehetra ahafahana misécuriser ny rentrée. Ho fiatrehana izay fidirana afaka tapabolana izay indrindra natomboka androany ny fanofanana ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana eny anivon'ny sekoly manerana ireo direnina 2020 sy chef zap eto Antananarivo renivohitra. Fiofanana izay mahakasika ny fepetra tokony ho raisina manoloana ny valanaretina peste sy ny tranga mampiaya mety iseho any an-tsekoly. Ataovy lavitry ny voalavo ny fiainana dia lavitry ny peste ny olombelona. Ka ny fomba fiadiana amin'ny voalavo dia ireny. Amin'ny herinandro ambony any fanofanana sekoly ambany. Izany hoe rehetra chef zap rehetra izany zao lasa formateur indray. Dia indray no lasa manao formation ny tompona andraikitra manerana nosy. Ankoatra ny fiofanana dia notolorany UNICEF izay mpiara-miombonantoka amin'ny ministera fitaovana toy ny fitsapana hafanana, gants, arivava ary petadrindrina fanentanana ihany koa ireo tompona andraikitra androany. Fa lafim-baovao hafa mihitsy indray kosa no totosaina androany ny fankalazana ny fahazato taona nisian'ny komisiona misahana ny fasan'ny mahery fo britanika any Antsiranana tonga nanatrika izany tany an-toerana ny andriambavy anina sy ny vadiny nanome voninahitra ny lanonana tany an-toerana ihany koa ny filoham-pirenena malagasy Rajaonary Mampianina araka ity vaovao izay hoenty ny Sonia Andrenirina Zora Andriatsalama ary Anja Rakotondrainy ity. Nosantarina tamin'ny fankalazana ny fahazato-taona nisian'ny komisiona misahana ny fasan'ny mahery fo britanika na ny cimetière de guerre britannique eto Antsiranana androany ny fanamariana ny faharoanjato-taona nisian'ny fiara-miasa teo amin'ny firenena britanika sy ny firenena malagasy. Ny fasan'ny mahery fo britanika izay ratsaivina dia toerana natao andevenana ireo britanika maty rehetra tany amin'ny toerana niadiny. Ho an'ny eto Antsiranana manokana dia miisa 500 sy 300 izy ireo no milevina eto izay maty noho ny fanoherana ny tafika japonais niditra teto Antsiranana nandritra ny ady lehibe faharoa. Tamin'ny 42 zany na dia tsy nandray anjara tamin'ny ady lehibe tsika satria ivelan'ilay izy tsapan'ny japonais fa
manana toerana zany raha azo zany Madagasikara dia resy zany ny force libre dia fa eniny Churchill indray izy io zany dia nandefa commando izy aty isakana ny japonais mba tsy hiditra eto dia voatery niady tamin'ny fanjakana teto fanjakana zay miandany amin'ny Vichy miandany amin'ny Hitler zany ny fanjakana teto ka ho an'ny Madagasikara zany mampiseho fa tsara place eto zany sa eran-tany koa zany Madagasikara ka miseho amin'ny fahatongavany zao zanaky mpanjaka vavy zao indronga manisy tonga teto fa elaela ihany ny tongavany taloha tonga nanatrika ny lanonana teto Antsiranana Androany ny Andriambavy Anna sy ny vadiny nanome voninahitra ny lanonana tety antoerana ihany koa ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina nanamarika ny lanonana teto ny fametrahana fehezam-boninkazo teto amin'ny fasan'ireo mahery fo mbola maromaro ny vaovao miandry antsika hiato kely sika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto mitoetra ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny logité toizantsika amin'ny actu ho an'ny Toamasina avy hatrany isika mahakasika ny raharaha Rakiki Trateky ny FIP Toamasina ireo lanana afaka atao tokatrany Rakiki ka efa mandeha anivon'ny police judiciaire Toamasina ny famitorana ankehitriny raha ny vokatry ny fanadihadiana voalohany dia tsy misy idirany amin'ny resaka politika ilay famononana azo azy raha ny fanadihadiana entiny Fabien avy any Toamasina Trateky ny FIP Toamasina ny alahady 2 oktobra ifony alatsinainy 3 oktobra 17 lasa teo ireo olona roa lahy nahavandoza izay namono saika nahafaty any Razafimamy Christian fantatry ny be sy ny maro amin'ny anarana mahampanakanto hoe Rakiki raha tsy ahivona dia ny alahady 2 oktobra 17 vao mangiran-dratsy tokony ho tamin'ny 3 ora maraina no nisy nanafika tao atokantranony ao Betainomby Toamasina ny mpanakanto ary tsatokantsy 5 no nandratra mafy an'ny Rakiki ka napiditra hôpitaly azy raha ny fantatra dia samy mipetraka ao Betainomby Toamasina ihany koa ireto Jolay ireto ary mbola mitoy ny famitorana ao anivon'ny police judiciaire Toamasina ka mbola izy tsy ho ela ny valan-dresaka mahakasika ity raharaha ity ho ataon'ny commandant FIP sy ny commissaire lehibe ny sampandraran'ny police judiciaire Toamasina ary ny mpanakanto Rakiki amin'ny mpanao gazety rehefa vita tanteraka ny famitorana fa mbola manaja ny obligation de réserve Rakiki mandritra izao famitorana izao marina fa raha ny fantatra araka ny loharanom-baovao azo dia vakitrano sy von'olona tsotra tsy misy ambadika politika ity raharaha ity ka tsy mitombona velively araka izany ilay Tsaoahely mahakasika ilay hira Somahamanina fahasalama tsara kosa imity sy fity ireo zazakely niraikitra trany Amboaka ary voatery nodidina tamin'ny volana septambra teo afaka ody any akazo miriotra betafo izy amin'ny rahavavy sy ny ray aman-dreniny taorian'ny fanaraha-maso raha vatany vao vita ny fandidiana natolotra ny fianakaviana io maraina io ny fanamarinana ny fahavitan'ny fandidiana somatsara niaraka tamin'ireo voatsirambony tanana nampy ny fiatrehan'ny ray aman-dreniny mity sy fity indray ny famelomana azy mirahavavy ireto mitatra ny vaovao Rindray Tahiry sy Dolphe Rakotiniaina fito volana izao ifity sy mity kely efa mitombo ara-dalàna ary salama tsara ihany koa natao fizahana ara-pahasalamana tsy tapaka izy roa vavy kely taorian'ny fandidiana nampisarahana azy ireo tamin'ny 13 septambra. Tsy haiko ny tsisy foatra an'ireo dokotera sy ministra izay karakara indrindra moa izay indrindra ministra izay sarodalana tamin'ny fanasarahana azy ireo vavy makasitraka era-toera tsy natompo. Fitsaboana aloha tsisy fitsaboana azy sony hoe nijanonana eto indray ohatra nefa naraha-maso anazy fotsiny sisa hoe manahoana fa fitsaboana tsisy sony tamin'ny nandidinana azy aloha niala fotsiny filina teo anaminy dia tsisy vizity tsony tsisy ninona tsony. Ny profesora Lalatina Andriamanarivo izay sady ministry ny fahasalamam-bahoaka niaraka tamin'ireo mpandidy hafa avy ao amin'ny sampana fandidiana zazakely ao amin'ny HIRA Rajaivina no nandray an-tanana ny fampisarahana ny mity sy fity izay nitambatra teo amin'ny kibony. Androany no natolotry ny ministra azy ireo ny taratasy fanamarinana ny fahavitan'ny fandidiana somatsara. Izay natona mpisehoana teo mba mpisehoana antsika mihitsy hoe salama tsara izy roa vavy dia tsy maintsy misy ny soivi tsy maintsy misy ny fanaraha-maso an'izy ireo rehefa tonga ny faritra izay misy anazy izy.
ary mety mbola miverimberina miakatra ty Antananarivo ary indray manarahana maso ny fahasalamany tanteraka. Izy zany le eo amin'ilay sakafony zany no hatreto zany hita hoe fahasahiranana raha ohatra hoe mody any an-tanàna io no tena hoe fahasahiranana be le fanomanana ny sakafo satria izy tsy aminany tsony ka tamin'ny volana avrily zay niala tany ohatry nanomboka avy netinety zany le niala tany dia mbola tsy noho tany mihitsy. Mpamboly ny iray aman-dreniny ireto zazakambana ireto efa nandray ny andraiky ny tandrify azy ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana rehetra. Amin'izao fiverenana any amin'ny faritra vakina karatra izao dia nahazo fanampiana avy amin'ireo malala-tanana sy avy amin'ireo mpitsabo nandray anjara tamin'ny fandidiana ihany koa ifitisy mity androany fotoana izay nanararaota ny ministry ny fahasalamam-bahoaka nankasitrahana ny ekipa rehetra nampahomby ny fandidiana ary ihany koa ny saorana ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra miatrika ny valanaretina pesta. Fatrano iray indray no ny rehetra tetsy Antsahabe ho Malialina. Simba sy kila avokoa ireo entana rehetra nisy tao amin'ilay trano ary naratra vokatra izay ihany koa ny tompo-trano. Nalaky tonga ny mpamonjy voina ka tsy nihitatra nandoro-trano hafa indray ny hafa raha ny fanadidiana hoentiny feno ajaharianina sy misy arazafinjatovo amintsika manaraka eto. Nandidina tamin'ny 10 rala tany no nanomboka ny rehetra ity trano iray ao Antsahabe ity. Filalaovana avy voafeta ao an-trano no voalaza fa nahatonga ny firetan-trano. Araka ny fanazavana tany amin'ny rihana ambony no niatomboka ny afo ka nitatra tany ambany-rihana. Ny ambony tanteraka aloha zany tsisy raisina mihitsy. Ny ambony tanteraka tsisy raisina. Fa na ambany amin'ny salon sy ny ohatra izay ny soma ihany fa avotra ihany. Nalaky taitra zay ka, nalaky taitra zay. Nalaky taitra ka. Nalaky taitra satria zay tsy matoro misy karana dia tsy maintsy mivoaka. Fa tsy misy karana koa amin'ilay zany dia izy koa ny oraka voalohany dia maintsy mivoaka ianao. Naratra mafy noho ny fanavotantena niray tamin'ireo tompo-trano ka manaraka fitsaboana amin'izao fotoana. Tsy nisy noraisina intsony kosa nefa ireo entana tany amin'ny rihana ambony izay ipetrahan'ny tompo-trano. Toy izany koa ny atao amin'ireo efitra sasany tao ambany-rihana izay honenan'ireo mpanofa-trano. Marihana fa tsy tao an-toerana tamin'ny fotoanan'ny fahamaizana. Indroa miantona no niverina teto ny mpamonjy voina vao maty tanteraka ny afo. Nandidany tamin'ny 3 ora maraina tany. Ny fahatongavan'ireo mpamonjy voina mpamono afo ireo no nahafana nanakana ny afo tsy hitatra tany amin'ireo trano manodidina izay mifanakaiky dia akaiky amin'ity trano may ity. Fa eto Antananarivo ihany lafa mavao hafa nahazo fitaovana vaovao entina mikajy ny fahadiovana ny eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Natao androany teny mamasina ny andrana amin'ny fampiasana izay fiara vaventy izay nanatrika izany teny toerana ihany koa i Miarso Rojoravaka sy Stéphane Rakotomalala. Nanomboka tety amin'ny faritra Ambohida niazo ny kianja amin'ny tafon'ny mamasina. Ny andrana natao tamin'ny fampiasana ity fiara Actros ity. Fiara vaventy sokajiana ho ary fomba ampiasaina amin'ny fanadiovana eto an-drenivohitra. Amin'ilay misy peste zao dia tena tsy maintsy miova zany ny zavatra ataontsika hoe mba miditra amina ara-dalà teknôlôjia vaovao kokoa. Fomba fampiasana anazy efa le amin'ny sisiny ireny zany asorina daholo, asoriny mpiara miasa amintsika rehefa mamafa lalana dia izy manadio ohatran'ny manasa zany. Sady manasa no mamafa lalana ity fiara ity. Afaka mitroka fako sy mandraraka ranom-panafody ihany koa satria mahazaka ranom-panafody manodidina ny 3,000 litatra eo. Vokatry ny fiara-miasa ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny mpiara-miombonantoka no nahazoany ity fiara vaventy ity. Ampiasaina isan'andro kosa ny fitaovana ikajiana ny fahadiovana amin'ireo boribory tany enina. Mahakasika an'ireo malagasy any ivelany indray kosa. Anomboka rahampitso ny fionamben'ireo teratany malagasy miasa sy monina any ivelany na ny forum de la diaspora apetraka mandritry ny 3 andro anatanterahana fionambe ireo fitaovana rehetra natao hisorohana ny fiparitany valanaretina pesta isan'ireo ny fitiliana hafanana eo ihany koa ny fametrahana mpitsabo sy ny fiara-pitondra marary raha ny tatra avy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ny ohatra ny tanjona napetraka ny isareo malagasy tonga anatrika izany fotoana izany androany ireo mpitarika no nanatanteraka ny fivoriana ametrapetrahana ny fandara-potoana amin'izany ary nanatrika izany Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniena.
efa mahery ronjato ireo malagasy monina ny ivelany tonga eto Madagasikara anatrika ny fivoriana izay ho tontosaina eny amin'ny village voara Andotapenaka manomboka Rampitso tonga anatrika ny fivoriana fanomanana atao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ny sasany tamin'izy ireo isan'ireo dinina mandritra izany ny lalana fototra mifeny zanak'ampelezana ny tontolon'ny fandraharahana sy ny fampiasam-bola ny diaspora aty Madagasikara raha ny antotanisa anelanelan'ny 20 hatramin'ny 80 sy 300 tapitrisa euro isan-taona eo ny vola lefan'ny diaspora eto Madagasikara misy eo amin'ny antony samihafa izay fandefasana vola izay ny lafiny sosialy no tena mba toerany antony izay nahatonga ny iray amin'ireo loha-hevitra mifototra amin'ny fananganana banky ny diaspora eto Madagasikara nampafantary ny minisitry ny raharaham-bahiny Henri Rabarinjaka nandritra izany fa miainga amin'ny hevitry ny tsirairay avy ny fomba amaritana ny lalakizorany fandraisan-jaran'izy ireo amin'ny fampivoarana ny firenena ny aviny tanjona tratrarina ao anatin'ny forum ny ametrahana rafitra mazava sy soritra mikasika ny andraikitry ny diaspora amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara izy koa ny fampirantiana maro isan-karazany ho hita eny amin'ny village voara Andotapenaka izay misokatra ho an'ny besiny maro manomboka ny alakamisy ariva amin'ny alalan'ireo trano eva izay napetraky ny ministera ny raharaham-bahiny eo amin'ny sehatra politika indray kosa nanatanteraka fivoriam-be nandanina ireo fandaharam-potoana mandritra ity fivoriam-be ara-potoana faharoa ity ny teny anivon'ny anteny miaram-pirenena androany ary nanatrika izany ihany koa i Andry Lalain'Andriamasy sy Misa Razavinjatovo. Volavolan-dalàna 20 eno voalaza fa andalo eny anivon'ny anteny miaram-pirenena mandritra ity fitoam-pivoriana ara-potoana faharoa ity. Ny lehibe indrindra amin'izany dia mivolavolan-dalàna ho antetipolany taona 2024 izay nolan'ino tsy mavomboaka tonga niatrika ny fivoriam-be azo ndretranatrena androany. Ho isan'ireo ao anatin'ny fandaharam-potoana amin'izany. Ankoatr'io dia mibantoerana tamin'ny adievitra teo amin'ireo solomavomboaka androany ny mahakasika ny valanaretina pesta izay nandripaka olona maro sy niparitaka tamina distrika maro manerina ny nosy. Eo anatreza zavatra zay monsieur le président dia miompi-kevitra amin'namana rehetrarehetra zay niteny teo tena. Tena miompi-kevitra amin'namana rehetrarehetra zay niteny teo tena fa tokony hisy fepetra raha izytsika ataony solomavomboaka mikasika an'ireo toejara anankiroa ireo. Io moa efa lanty ordre de jour tia nisy resaka ihany taon'ny conférence de président hoe ho atao isambolana ny fanaovana rencontre gouvernement reo satria ao anatin'ny constitution dia indray mandeha isambolana ny rencontre gouvernement. Zero any amin'ny fédération politique vonona hanapatsika amin'ny fiatrehana anty texte ity misy loa proposition vaccine kanefitra amin'izy io fa fampiresilenta amin'ny ministre ny fahasalamana ny kenako napita ny resaka dia amin'izao fotoan'izao dia fantatra fa misy délégation na ho avy amin'ity enapity ekeko isorana ny any ivelany manampy ino mba raha atao sikatazy ety iediana io mitombo maty zay dia sainao vina dia mikorotana ny fampianarana ary maro ny intervention mono tegna amizay télé miasa zone France dia resakanana fa fampianarana zay fototry ny fampandrosoana gn'anaksika ho avysika io sy miasa tamizao. Namarina fandaharam-pivoriana temeram-pirenena androany ny fivoriana trano mihiboka izay tsy azon'olo kafanatrena. Tsy litsofina na renesana fa ny fandinika mikasika ny fahazoan'ireo fiara tsy mataho-dalana izy ireo. Fiara izay fanambarana fitondram-panjakana fa omena azy ireo tokoa ary esorina amin'ny karamany na alohany. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany aty Afrika. Manatanteraka fitsidiana ny Centre Afrique amin'izao ny sekretera jeneral ny firenena mikambana tanjona ao anatin'izao diany izany ny famerenana indray ny fandriampahalemana any amin'ireo tany miady ho an'ny Centre Afrique dia aritra 4 andro ny asa ho tanterahiny any toerana. Antonio Guterres tire la sonnette d'alarme en centre. Tonga nitsidika ny Centre Afrique Antonio Guterres sekretera jeneral ny firenena mikambana ity no dia voalohany nentina hampandriana fahalemana. I Centre Afrique izay ahitana eriseritra saika isan'andro tao Bangui renivohitra nanome voninahitra ireo miaramila ny casque bleu mahery ny 404 sy iray alina niasa tamin'ilay tetika asa MINUSCA izy. Nous devons nous assurer que le monde... Tokony omeny izao tontolo izao ny toerany ro mahery fo miado amin'ny fandriampahalemana, miado amin'ny fiarovana ny vahoaka ao anatin'ny fotoan-tsarotra.
ohatr'ireo hitantsika eto Centrafrika. Centrafricaine ray amin'ny 5 no mitsoaka ny ady eo amin'ny Picum manohitra ny Balaka sy ny fiaraha-mitantana Seleka. Ireto farany izay niala tao amin'ny fitondrana ny taona 2012 manoloana ny zava-miseho any toerana nametraka paikady sangarisy i François Hollande hiatrehana izany. Vao niala ny tafika frantsay herintaona lazay ahitana ady isan'andro any atsimo atsinanan'ny Centrafrika sy ny ao amin'ny renivohitra noho ny ady poko. Fantatra fa tsy mahafenimponina ao amin'ny tsony ihany koa ny gouvernemanta. Ankoatr'izay, nanapa-kevitra ny ala ihany koa ireo mpilatsaka ny sitrapo miasa any toerana. ONG n'ont d'autre choix que de partir. Fa miamafy kosa ny fifandraisana ao amin'ny Irak sy Turquie. Noraisin'ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan tany Turquie androan'ny Prime Ministra irakiana Haider al-Abadi raha ny fanazavana dia anton'izao fifanantonana izao ny politika fifanakaikaizana ny Ankara sy Bagdad. Ny gadona tao Ankara io marain'io ny Prime Ministra irakiana avy hatrany dia noraisin'ny filoha turka tao amin'ny lapam-panjakana izy. Votoatiny dinika nataon'izy ireo ny fampifanantonana ny renivohitry ny firenena roa tonta. Rehefa avy niaona tamin'ny filoham-pirenena turky Abadi dia niaona tamin'ny Prime Ministra turk. Voalaza tamin'izao fa tanjona ny ampifanakaiky ny firenena rehefa nangatsiaka ny fifandraisana tao anatin'ny volana vitsy noho tsy fitovoan-kevitra amin'ny fametrahana miaramila turka any avaratra Irak. Nanosika ny fifanantonana ihany koa ny vina mitovy amin'ny tsy fankasitrahana ny Kurdistan irakiana izay nitarika amin'ny fitsapakevim-bahoaka ny volana septambra farany teo. Antony ny tadiavana izao fiaraha-miasa izao ihany koa raha ny fantatra ny fandrahoanan'ireo Kurdistan irakiana nanova ny valim-pitsapan-kevim-bahoaka izay tanterahiny. Izay no azo natolotra amin'ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny LGT tapany voalohany. Ireto indray kosa miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ny nahatonga ny hoe faritra avaradrano sy atsimondrano izay indray no fanontaniana napetraka ao anatin'ny Oianao. Zazalahy kely iray vao 5 taona monja vao ny mamiadany maso no entina amintsika ao anatin'ny SOS. Mariazy mitetina ray faingo 5 tapitrisa euro na 10 miliara sy 700 tapitrisa ariary no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa Rijatahina sy Gottlieb miverina aminao anatin'izany ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Tapany faharoa ny LGT ary manomboka eto misaotra antsika rehetra mbola miaraka aminay eto amin'ny Drumine iresaka vaovao maro samihafa isika ny Oianao, ny SOS, ny hafakely ary anambahiny somary mampatahotra kely izay atao anatin'ny masolavitra mivadika Bobo Salem. Merabanao? Merabanareo Bobo Salem. Tsy avy ampitahotra ny ankizy na ampiroron'ny olona fa efa maro ny mahazo anareo. Masolavitra mivadika ary dia ao ngambitsika miresaka tsara. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Tsy ampitahotra izay ianao nefa ohatrany somary mampitahotra ny akanjo. Zany hoe efa nandalo tetana efa ela. Fa hitanao dia masaka. Masaka, tsy ono ny azalahy, masaka zaho mahita fa mba manatona koa ny fotoanany novambra dia tsy maintsy mba manao an'ity. Rehefa amin'ny telefônina moa mazava ho azy amin'izao dia hoe allô inona ny vaovao? Tratra izay namono any Rakiki. Allô ho inona ny eo avy ny ankizy? Efa tafasaraka tsara mity sy fity. Allô win tonga teto ny princesse Yann ka Yann tsy Yann zanaky mom teny manontany hoe Yann mpanjaka sa nabavin'ny Charles anabaviny Charles adan'ilay ty Diana tokony mba natsony ako mba niaraka tamin'ny tokana n'ilay tsangam-baton'ny razana. Allô izay rehefa tonga eto
tsy hanohy ampitahotra ny zavatra efa manahirana akory satria amin'izao fotoana izao dia fantatritsika fa miendrika an'izao ny tahotra tonga eto amintsika ny pesitra tsy atao ampitahotra zany satria azo itaony miady aminy fa raha izahako no eritreretinareo ohatra zany dia omeo tableau d'horaire satria ny mpianatra aza afaka niditra izay koa mba te hiditra tsy andeha ampitahotra ny ankizy zany akory satria azo itaony miady dia za zany dia mety azo ny chevalier de l'ogre national satria tonga ny fotoana ny 1er novembre sy ny 2 novembre dia ny fetiny Halloween no hitranga ohatrany mitodika any ahy fa afaka resahana ihany hitanao monsieur Ritataina hoe am'izao rehefa mitandrina dia alaina ny température dia hiditra amin'ny toerana ray ianao dia misy ohatra mibasy mangamanga dia apetaka eto dia aboatran'le izy avy eo dia hita hoe ianao sao dia manavy fa fanontaniana mipetraka fotsiny hoe asa ianao rehefa tratran'le izy efa tratra 35 degré 6 ianao rehefa tratraina amin'le izy ifarazany ianao zany hoe misy fanazavana teknika tokony apetraka ihany ao anatin'izy ireny satria mety zovony rivotra ny olona avy dia velany dia rehefa tonga eo amin'le toerana tsy mety tonga eo amin'ny fahasalamana kory ianao satria ny 37 degré no salama fa rehefa miaraka teo izahay dia japaina dia ohatrany hoe ay raha koto ohatrany 34 raha iza ohatra 36 ka zao fanontaniana any afaka valiana satria manampy anareo mikarakara koa zany raha manavy ka miditra amin'ny toerana hitsapana ohatr'ireny dia firy no mety hipotra ka ilazana hoe navy sa raha 35 sa zao tonga tamin'ny banky tasy tonga dia nanao an'izao dolo le olona zao tsy ampitahotra anareo fa mba japaina fotsiny tena 36 degré zany efa mangatsika ihany le olona zany dia iza mba antanina hoe raha fahafantaraka aloha dia mihoatra ny 37 no tokony anavy ka raha ohatra ka hoe manavy zany dia japaina bile izy dia tokony 38 zany 37 satria raha olona normal zany hoe io zany ny antanina n'le olona mitazona an'ireny efa misy zavatra anatoro azy ve ilazana fa hoe rehefa eto izay sa miova iny rehefa avy eo fa tena marina lazaiko anao efatra ny niditra teo 35 ny ray 36 ny ray za 35 dia ny ray 36 dia nampimefa hoe razerve 34 razerve zany efa razana fa le zavatra reny moa natao ohatrany hoe ifandrorona rehefa avy eo hoe sorokity iresaka normal ihany satria nahoana satria misy ny hafatra ho petraka misy ny resaka ho atao fa raha ny hoe betsaka mampitahotra fa miankina amintsika io resena ny amin'ity ohatr'izao reseo ny tahotra zareo mahitsy anaty masony fa fampitahorana ankapobeny fotsiny io dia homanina ny amin'ny manaraka satria sika ve efa vonina hiatrika ny zavatra mampitahotra manaraka fa tsy izay ihany akory ny zavatra hitanga fa tsy maintsy misy ny zavatra hafa ka miomana ve tsika satria tsapa hoe rehefa tonga ny aretina ohatra samy mahavita ny tandrifiny daoly ihany fa nahoana raha tamin'ny volana avril na volana me isika mianankavy niaraka samy miteny hoe iomantsika fa ho avy mipesitra ka tsy ny amin'ity akory ny fandrasana an'izay la resaka zay fa hoe ampina misy ny fanjakana misy ny tsy miankina misy ny privé rehetra misy ny tsy ny omena fa omena courage be deaibe daholo ny olona rehetra mikarakara ny fahasalaman'ny vahoaka zay ny zavatra tokony atao zareo tonga ny camion zareo tonga ny fanafody miboritra mahay manadio daoly matahotahotra daoly dia mamonomono parasy mamono voilà satria efa akoditra ny horaire zay ka zao no lasaina amintsika mamarana ny maso lavitra mivadika hoe ny biby lavany raha matahotra ianao ka izy ny matahotra kokoa
tady tsara fa ny biby lava misy eto amitsika raha taitra ianao mahita azy izy taitra no ianao ka raha tafahomana tsisy tokony atahorana Bobo Salem tajakan'ny alina mbola miresaka ty amontsika Bobo Salem iresaka zavatra hafa ihany koa angamba rehefa avy eo zany fa zay aloha no mahakasika ny tahotra zany hoy ianao mahakasika n'Antananarivo no resahantsika anatin'ny hoy ianao ny Antananarivo fantatsika efa misy ny atao hoe Antananarivo Atsimondrano ny Antananarivo Avaradrano avy aiza nanomboka taiza no nisiny izay anarana izay ary inona no mety hoe anton'izay izay ny fantaniana napetraka ho antsika teny an-dalambe izay sendra ny micro ny hoy ianao Avaizana tonga le hoe Atsimondrano sy Avaradrano tsy haiko aloha zay ohatrany tsy avy aty azy ohatrany avela mery tsy atosika avy ohatra hoe ty rano ty zao fampisasaka anazy hoe Atsimondrano sy Avaradrano zay afaka mitanisa anara-tanàna avy aty amin'ny faritra Atsimondrano ve ianao nanao ina tanisa anarana tanàna anaty faritra Atsimondrano Ampita Tafika dia Kadivorbe dia zay ihany vatako dia Anosizata ary ny Atsimondrano ary ny Avaradrano Anosy sy Anosizata dia Volandray iny ary Masivilany ny anaranao iny tonga n'ilay Avaradrano Atsimondrano dia rano ny kopa dia ny ilany atsimo sy ilany avaratra amin'izay zao iza mipetraka za zao ety Anosy no mipetraka Anosy be zao Antananarivo Ville tsy ao anatin'ny Avaradrano sy Atsimondrano zay le fianarana taloha géographie sy anona ny anarana aloha dia zay fetra zay nosarahany itetezana io dia ary Anosizata Atsinanana ty Andrefana dia zay mahasamy hafa azy tsy zay amin'izay zany tonga le hoe faritra Atsimondrano sy Avaradrano afaka mitanisa anara-tanàna vitsivitsy ianao hoe aty amin'ny faritra Atsimondrano Atsimondrano ty zao Anosizata Andrefana dia ry Tandrokomby dia ry Kenieny dia ry Kaditoa dia manaraka an'izay an'ino moa ty izy teo fianaratany sy tadidiko indray zay rô ary ny any amin'ny faritra Avaradrano ny ampita an-tetezany ty Anosizata dia Anosy be dia Ambotradala dia Anosipatra dia aninona avy dia ino moa le anaratany be da be fa tsy tadidiko avy rano manasaka ny lalana indray atsimon'ny rano moa indray mbola miampita ny rano afaka mitanisa anara-tanàna vitsivitsy ianao hoe aty amin'ny faritra Atsimondrano Ampita Tafika Soavina Bemasoandro Kadivorbe ary ny any amin'ny faritra Avaradrano indray Avaradrano moa zany Anosizata Atsinanana iny moa zany renivohitra fa Avaradrano ohatra hoe Sabotsynamehana Sabotsina fahafantarako an'ilay Avaradrano sy Atsimondrano zany hoe any renivohitra no moa aty ambanivohitra zay Avaradrano sy Atsimondrano azy isa zany le ambanivohitra dia iza le andrenivohitra le andrenivohitra zany amin'iny amin'ny ville iny Antananarivo sy anina iny zany le Atsimondrano zany aty Anosizato maty iny afaka mitanisa anara-tanàna vitsivitsy ianao anatin'ny faritra Atsimondrano Tanjombato dia Anosizato dia Itosinko Atsimondrano ary ny faritra Avaradrano indray Avaradrano Anosipatrana sy Anosy be iny zany makany Analakely makany iny misy an'ity rano ty dia moa rano rano kopa dia zay manasasaka azy hoe ndray any avaratra dia ndray aty atsimo afaka mitanisa anara-tanàna vitsivitsy ianao anatin'ny faritra Atsimondrano Atsimondrano Tanjombato dia Soavina dia Anosizato dia Ampita Tafika dia Itosy ary ny faritra Avaradrano indray Avaradrano Sabotsinamehana dia Sabotsinamehana
dia anala mahitsy zay zao ny fatako tena za koa vainivahiny any fa simondrano mbany ny simondrano moako zao mbola quartier ty zao dia mbola simondrano daholo ty agny osinao zany dia ny partie any zao mbola simondrano ny varadrano ihany fa za koa zany sy boaka eto fa za olona sy desta ihany fa le natonga an'le histoire zany tsy haiko miala tsiny indrindra tompoko tena tsy fantatro tena marina raha fantatro la vahiny aty efa tsy tompotany aty mandalo fotsiny la viany atsira be misy ane dia mpamamangy an'le zanako aty fotsiny azy ao dia efa anty za vahiny tsy fantatro ianao zany aiza mipetraka any miarinariva mipetraka tsy fantatro mihitsy zany tsy dia tena ponina eto fa za olona any rehefa nabeany arivo mama dia tsy na tonga an'izay efa niainan'ny olona taloha mihitsy zany dia hoe misy ny atsimo misy ny avaratra misy ny anefana misy ny atsinanana ngamba zaza mipetraka any momanarina mipetraka dia mahaimaika mihitsy raha fahafantaraka anany dia tsisy zava-pataka koa aiko manazava azy raha ny hevitro hoe zay rehefa fahavaratra ny tena mazava zany hoe amin'iny tanjombato andorany fotsy iny soavina Tanarivo Tsimondrano avaradrano ilafy sabotsina mena ambodrarabo misy zany Tanarivo avaradrano misy Tanarivo Tsimondrano misy Tanarivo anaty rano fa aloha tsy izany manazava sy anome valiteny misimisy kokoa mahakasika an'izay fanaka-mpampianatra géographie mihitsy isika satria ampianarina ny ampianarana izay Tsimondrano sy avaradrano izay anao enona ny natonga ny Tsimondrano dia satria ny renirano Tiopa mandalo amin'ny faritra Atsimo izay manana ny avany amin'ny varahina amin'ny faritra Andramasina iny no fiaingany mamakivaky an'Antananarivo dia ny faritra rehetra atsimon'ny rano misy an'ireo lemaka maromaro atsimon'ny renirano Tiopa iny ny faritra Atsimondrano dia izay faritra izay avany amin'ny faritra Tanjombato ny faritra Itosy dia misy renirano izay ao Sisaony dia miray zotra amin'iny lalan'ny renirano Tiopa iny izay nahatonga n'ilay hoe Antananarivo Atsimondrano ny renirano Tiopa moa dia mivarina any Betsiboka any Andrefana dia mamakivaky an'Antananarivo izy dia mivarina any amin'ny faritra Andrefana izay nahatonga an'ilay izy dia ny avaradrano koa dia mitovy hevitra kely amin'izay ihany ny faritra avaratra rehetra andalovan'ilay renirano antsoina hoe Tiopa no avaradrano ny sabotsina mehana iny faritra manodidina rehetra iny no avaradrano aminy izay ny fanazavana ary dia nisy namarina ihany izy teo tamin'ireo namaly na dia hoe nisy diso ihany koa aza fa fatapatantsika kokoa izy zany manomboka izao ianao dia atao fampianarana izay ny tena tanjona fanontaniana ao antsika izy fa rehefa avy eo izy fampianarana trano SOS zazalahy kely iray 5 taona no hoentintsika atao anatin'ity SOS ity voan'ny omamianda ny maso ity zazalahy ity ary no io aretina io dia tsy maintsy andalo fandidina izy ny ilany avian'ny maso moa izay andalo fandidina izay satria tsy mahita intsony antsoavy ary no ataon'ny renibe nyity zaza ity izay tafaresaka tamin'ny Sonia Andrenirina sy Ianjara Kotondrainy. Voateraka mihitsy raha Arsoma Mitiana Romeka no efa natsikaritra zavatra hafahafa tamin'ny mason'ny ray sy reniny
Rehefa nandeha teny ny fotoana dia nianivonto ny masony avy ary latsaka ho azy ny ranomasina. Feno roa taona i Romeka kely no tsy maintsy niatrika fandidiana satria niomby loatra ilay aretina nahazo azy. Raha ny fanazavan'ireo mpitsabo dia omamiada ny maso no mahazo an'i Romeka. Nahazo azy dia tamin'ny voanalohany tamin'ny voateraka izy dia misy maso kely misy voamaso kely mamirapiratra. Dia tomin'ny herintaona sy tapany izy dia nitsonika ny ranomasony dia nentina tamin'ny dokotera. Dia nijerevan'ny dokotera dia misy kanser izy dia nasorona amin'ny masony. Nanomboka teo noho izany dia maso iray sisa no anina-hiratra ny an'i Romeka. Ny indro anefa dia nianaka ilay aretiny ary nifindra tamin'ny masony havia. Mbola enjana kokoa no nanjoa ilay masony havanana anefa izany satria potika tanteraka ny masony ary toy ireny mamoro-pery ireny. Tamin'izy ilay mbola tsy natao traitement izy dia manaikitra masoko mama ozy izy. Dia no nanao traitement ataon'ny dokotera izay dia tsy naninona tsony izay tsy manaikitra tsony ny masoko ozy izy. Tsy mahita tsony izy. Azotranina tsara hono ny mason'ilany. Azotranina tsara io. Dia izay manao escanera dia vita ny escanera dia manao radio dia vita ny radio dia manao simio. Dia vita ny simio dia izay ny dokotera izany vao mieritreritra hoe hodidiny. Hatramina rariny io masony havia io dia nanomboka tsy nahita firy intsony i Romeka. Ankehitriny raha ny fitantarany renibeny izay mitaiza azy dia toy ireny tsamby ireny mihitsy ity zafikeliny ity amin'izao fotoana. Mariana fakamboty iray i Romeka ary ny renibeny no miay azy sy ny reniny. Mila fitsaboana aingana izy amin'izao fotoana ary izay no antony anaovan'izy mianaka izao antsoavo amintsika rehetra manala-tanana izao. Dia efa lany tena lany vola ay. Nan'izao nanatonanay anareo fa tena lany vola hitsaboana ny farany io. Fa dia mbo mangataka fanampiana ay. Ary dia toy ny mazatra manantena ny fanampitsika marobe hatrany ny zazalahy kely iny zany sy ny renibeny izay hiatrika an'izay fandidiana izay moa zany ny zaziny efa iny ihany koa laratariby raha ohatra misy tsy voarainareo dia afaka mifandray mivantana amin'ny Le JT anareo amin'ny page Facebook Le JT izay no ataonareo fitadiavana na eo amin'ny page Facebook Dreamina ihany koa ahafahanareo mandefa afatra miafina ho an'izay dia izay ny afanely foana ny sarany fitsaboana dia toy ny eso amin'ny maha-olombelona foana. Palahelo kanefa dia izay ny zava-misy aloha zany ho an'ny ty ho an'izao tontolo izao mihitsy saky teny ho an'ny Madagasikara. Tontolo izao io le ito le secrétaire général ny firenena mikambana mba marina mafy mora fantatra tsy malaza intsony le dala. Zany no manambara hoe ny atao hoe rayonnement na ny tanjaky ny firenena mikambana latsaka ambany demana. Oia, izy moa ny anaran'izy teo Antonio Guterres faly mahafantatra tompoko. Mety hoe voaingana ihany koa ve mety tsy dia malaza loatra ny fisin'ny secrétaire général firenena mikambana vaovao tsy natao ampitahotra azy akory zany ny marana azo karatra mena ny vaovao fa kely indray ary. Mariazy anisan'ny lafindrindra eran-tany ity ho resantsika ity mitentina 10 miliara ariary mahery 10 miliara sy efajato tapitrisa ariary izay ny vola lany nanaovana an'ity mariazy ity ary dia Gucci Mane anisan'ny mpanao rapy malaza
any États-Unis any no nanatanteraka nyity fanambadiana ity Kesha Kawira no anaran'ny vadiny andao arahana ny nahalafo be anyity fanambadiana ity. Niavaka ny fampiakaram-badiny Gucci Mane, mpivoany Gardner Rap sy ny olotiny Kesha Kawira. Rehefa mifankatia nandritry ny 7 taona sy ny famofo nandritry ny herintaona dia tapa-kevitra ny hifanaiky izy roa kely. Nisy ny fandaharana manokana natokana ho an'ity rarahin'izy ireo ity. Nanana ny nampiavaka azy ny fotoana, nataon'izy mivady mitolaka avokoa ny vahiny nasainy. Fehezam-boninkazo vita amin'ny diamondra no nentin'ny Kesha. Nataon'izy mivady mihezinezina ihany koa ny mofomamy. Nahazo fanomezana fiara mitondra ny marika Rolls Royce ihany koa i Kesha. It's beautiful. Oh my God, baby, where you at? Marina fa anisan'ny fiara lafo indrindra ny Rolls Royce, raha ny tombona dia manodidina indray faingo 5 tapitrisa euro ny fandaninana nataon'izy mivady ireto, izany hoe manodidina ny 10 miliara sy 400 tapitrisa ariary. Raha ny mary azy tsotra ny miamia nefa dia mitetina any amin'ny 500 sy 200 euro. Tsy mampatahotra indray. Tia nambady le zalahy igny koa raha ohatra hoe Rolls Royce. Zay ny fanomezana. Tsy natao ampitahotra moa zany iny fa mety hoe ampanofinofo an'izay mety tsy manana na mbola tsy navita an'izay fanambadiana izay. Azo alaina ohatra iny raha ohatra ka misy ny ento-manana. Toetry ny andro? Sady. Somary hiverina kely isy orana rahampitso ho an'ny faritra afovoantany eto Madagasikara. Na izany aza tsy dia haritra loatra raha ny vinavina ho an'ny Antsirabe ohatra dia ny tolakandro manomboka amin'ny 2 hatramin'ny 5 eo no mety isy ny orana. Antananarivo sy Fianaratsoa kosa dia ny atoandro amin'ny 2 ora hatramin'ny 3 ora eo no mety isy izay orana izay tsy dia haritra ihany koa raha ny vinavina hatrany. Milatsaka kely indray ny maripana mangatsika indrindra 2:20 any Antsirabe, 3:20 Fianaratsoa, 5:20 any Antananarivo. Ny mafana indrindra kosa dia mbola mafana hatrany ary tena mafana 30 ho an'ny faritra sasany ary 5:30 ho an'ny Toliary, 2:30 ho an'ny Fianaratsoa ary 3:30 ho an'ny Mahajanga. Anisan'ny mbola ao anatin'ny hafanana tsara zany ny atoandro ireo maripana ambony indrindra hitantsika ireo. Izay ny mahakasika ny tery ny andro any rahampitso. Ianao mbola manana ka dia Bobo Salema moa tonga teo fa aleo hoakariko ty fa iresaka maro amin'ny peste fe moa zany masaka anao iny tokony maro izy aloha raha izy no entiny eny an-dalana fa ngamba vao sambotry ny polisy indray nefa rany. Misy foana manontany an'le fiteniko le hafahafa fa manamboatra kalanty raha io zany dia tsy maintsy ohatrohatran'izay foana fa miezaka fotsiny ny tena. Ny ampiakarako an'ity satria resaka zavatra matimatotra kely ty arivo ty dia misy fanambarana lehibe zay ho ataoko zay miaraka amin'ny atao hoe indrisy fa ny fampisehoana zay tokony iarahana amin'ny tarika joary amin'ny alahady dia tsy raikitra. Mariana aloha fa tsy avy amin'ny tarika joary io fa raha nieritreritra dia tanterahanay io fa ny zavatra mitranga amin'ilay izy zany dia misy ny fepetra raisina samy hafa efa fantatritsika ihany aloha ary efa niresaka teto mikasika ny hoe production miritsoka, ny production gasy events, ny angaredona, ny votsa congrégation zay mikarakara zavatra. Ny fantanina mipetraka tsy hoe akory hoe ny fepetra raisina dia hoe mety sy ny tsy mety fa mametraka fitarainana mpitiavana amin'ny fomba fanapahan-kevitra sy ny zavatra mitranga satria io le fampisehoana tokony iarana amin'ny tarika joary io dia tokony natao teny Bato Beach amin'ny alahady. Hatramin'ny maleriva sy anko maraina dia mbola hoe tanteraka izy io fa noho ny fepetra samihafa miainga avy any amin'ny chef district mankany amin'ny bentanàna dia hoe tsy raikitra le izy fa ny fanamarena omeny fotsiny dia izao hoe maro ny zavatra mitranga hafa mety. Ny fepetra afaka ny raisina ohatra ny hitantsika teo hoe miditra ny mpianatra. Fantatritsika tsara zany ao anatin'ny seho samihafa tsy teny afa-tsy nohatra hoe ny palais des sports ny raisina ny fepetra rehetra anatanterahana zavatra efa ny matimatesana anankiray
nisy ary moa ny fahafatesana zay ondrena ambany dimbany ray aman-dreny Zafelbera zay nentina atao palais des sports misy ny cabaret samihafa ny mariage ny fiangonana zay mivory tanteraka mihitsy amin'ny toerana rehetra raisina ny fepetra ny sekoly ny didekina nanapa-kevitra dia niteny ny ministre Paul Rabaro omaly hoe samy olon-dehibe dia samy mandray ny fepetra ara-pahasalamana ny fitandremana misy ny protocole ampiasaina dia hoy izahay hoe izahay tarika joary tafiditra ao anatin'ny seho samihafa hoe lalatina ny glitabea ny angaredona anisan'ny mametraka alahelo izahay hoe atao ahoana moa fa tsy maintsy manaraka an'izany atao ahoana fa ny fanamariana molomeko farany hoe miserasera nga le fampisehoana ka fantatra be hoe io fa izy fampisehoana dia lasa tsy maintsy ohatra tsy azo natao anga ohatra hoe satria ny fepetra ara-teknika rehetra anaovanay io fampisehoana io tokony ho mety izy io raha ilaina ny maka ny température raisina ny température raha ilaina ny tsapa ny olona rehetra sy manontany hoe salama ve nareo antanina le olona raha ohatra ka ny ilaina fa ny fanapa-kevitra avy any am-pikarakara zay elana tsiny ampakafianay mihitsy fa raha ny sitraponay dia ny raisina ny fepetra rehetra ara-pahasalamana dia nataonay ny seho satria ny seho amina toerana afaka nanaovana n'izany fepetra rehetra zany fa le izy moa manahirana satria ny fanapa-kevim-panjakana araka le teneniko teo zay tsisy fanomezana tsiny mihitsy na ny ministera ny fampianarana fa manazava tsara izy ministera ny fahasalamana manazava tsara izy chef district mahazo ny teny midina avy any izy be ny tanàna eo ambanin'ny fifehezany sy ny sisa fa dia zay ambarako zany amin'ny fomba ofisialy eto fa ny fiarahana saika ny arahana amin'ny tarika joary solo tena ny tarika joary eto amin'ny alahady tokony atao eny ampatobitra dia tsiraikitra zany hoe tsy miemotra fa tena tsiraikitra mihitsy tsiraikitra tsy misy zany ho antsika rehetra ilay satria ilay izy mantsy hoe io tokony miova ny feoko le izy mantsy hitanao fiverenana ho an'ny tarika joary tao arinan'ny seho ngezabe nataony tany fianaratsoa ngeza aminay dia tokony io ny voalohany arahanay amin'ny olona mpakafity atao Tananarivo fa dia manaiky rehefa zay le fanapa-kevitra fa mametraka an'le fanamarina ny teneniko teo satria amin'ny zomalia dia isy cabaret maro amin'iny faritra rehetra iny iny bypass rehetra iny iny Ambohimanamboly iny amin'ny asabotsy dia fantatray fa misy mariage ho tanteraka ary mamory olona mihoatra ny 700 mihoatra ny 900 amin'iny faritra rehetra iny fa niny tarika joary tsiraikitra eny ary dia voray izay afatra nomenao zay mirarosoa ny tarika joary ihany na izany na tsy zany ary mety manantena seho hafa indray sika izay no amaranana ny logité misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany amin'ny valora sy 4 minitra izao eto Madagasikara ary dia raha mpitso amin'ny fitora sasany indray ny fotoanantsika manaraka tony mazatra Bobo Salem Telma, Safidque numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manul Chano, ni logité. Esmia vous a présenté le JT. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet Topli tena top. Madio citron ndray zao ny vaovao. Vovo-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres,